sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atikoatran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ran'olotra ny aina, olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra tsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarano amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fania. Toy ny zaza voateraka ianareo ka maniria ny rononom-panahy tsy misy fangarony mba hitomboa ny famonjena aminareo. Alleluia. Ankafaliana ankaravoana no iarabanantsika rehetra zay manaraka tsy tapaka ity onjapeo ny radio fagniry mamitsika ity, izay onjapeo mitady mandrakariva ny ampanjaka ny fanjakan'Andriamanitra eto amin'ity diosèse mamitsika ity. Isoranay ianao izay mankamamy sy mankafy ny fampianarana sy toritenin'ny Monseigneur Archevêque eto amin'ity onjapeo ny radio fagniry ity. Toloranay fiarabagna manokana tsika eove jiaby tratran'izao alahady faharoa amin'ny paka izao amin'ny taona be, koa amin'izao alahady faharoa amin'ny paka izao dia toloran'ny eglizy loha hevitra isika ny hoe mahery ny finoana ombany fanantenana sy fitiavana. Ndeo renesitsika ireo vaky teny masina arosin'ny eglizy amintsika izay arana fampianarana sy toriteny avy amin'ny Monseigneur Archevêque ray amandrenitsika. Boky mitantara ny asan'ny apôstôly. Ny ray fotsy fanahy avokoa ny mpino rehetra. Tsy nisy nilaza ny fananany hoe azy, fa niombonany daholo ny zavatra rehetra. Tamin'ny kery lehibe no nanamarina ny apôstôly ny nitsanganan Jesosy tompo ho velona, ary fahasoavana be no teo amin'izy rehetra. Tsy nisy mahantra teo amin'izy ireo, satria izay rehetra nanantany na tragno dia nivarotra azy ary nitondra ny vidin'izay lafo ary nametraka azy teo an-tongotry ny apôstôly, ka nozarazaraina tamin'izy rehetra araka izay nilainy avy. Izany ary ny tenin'ny tompo, isorana ny Andriamanitra. Niva tunatsipini panorchanga nui lunalana na tau feisuru niva tunatsipini panorchanga de Cristi tumpane mancha. Attends bien toi vous va tsara et tout Famanda kisani
ny fitiavany Lazaony Israely rifianakavigne fa mandrakizay ny fitiavany Lazaony Arona rifianakavia fa mandrakizay ny fitiavany Lazaony Matao Jambu azy tompo fa mandrakizay ny fitiavany Rempaorinna Aroni Antony tompo ka endrony deno alalaine Ai vitombo katisi aikwe tsy misy afamano itray ny vatonatsimpi ny panoritrana nohi nolaraina natao feisolo ny vatonatsimpi ny panoritrana de Kristi tompo Andriamanitra fa momba ny tompo sy manampy Mandriniko ny fahavaloko aleo de aleo re mifefy amy tompo Izay re mifefy aman'olona aleo kotoko re mifefy amy tompo Izay amin'ny olo mahery onjy namafy afatina olavo fa tonga namonjy any tompo aiko faheriko mantsy izy tompo Nanaiko mpamonjy ny aiko ioby sy faly afatrapamonjena ny ansao antrano ny marina ny vatonatsimpi ny panoritrana nohi nolaraina natao feisolo ny vatonatsimpi ny panoritrana de Kristi tompo Andriamanitra Natsotra ny tompo ny tanan-kavana natsotra ny anapatra ny herine Ikamokelo natsimba ho faty iansa nataon'Andriamanitra Nitsapa himafy toko izy tompo kinanja tsy fony ho faty Oe faravara ny fahamarinany idira fisaotra ny tompo Fa eto tokony faravara ny tompo ny marina no miditramine Saraky anao fa miaino ary tompo nanaiko mpamonjy ny aiko ny vatonatsimpi ny panoritrana nohi nolaraina natao feisolo ny vatonatsimpi ny panoritrana de Kristi tompo Andriamanitra ny vatonatsimpi ny panoritrana nohindro natao feisolo zany no asa nataon'izy tompo nataka ny maso mijery sao reno andro nataon'izy tompo iravoravo ny faliane avary tompo tongava hamonjy tongava nome fandesena arany tompo no itsofanaraha zay tonga miseho anatrehane itsofinay rano toko ianareo nivory ato trano ny tompo ny vatonatsimpi ny panoritrana nohi nolaraina natao feisolo ny vatonatsimpi ny panoritrana de Kristi tompo Andriamanitra fa tena andriamanitra ilay tompotsy avy milahara mitansa pakaso tompo andriamanitra isaraky anao ataovy atsoa
j'ai l'amour Kisani fitiavade Ishana kasi fanay pankayele Samanta kisani fitiavade Niva tunatsipini panurjane Nui tunalagna na tau feisuru Niva tunatsipini panurjane Kristi tompo Andriamanitra Vakteny masiny faharoe taratasy voalohany ny masinday Joany apôstôly. Ry malala, izay rehetra mino fa i Jesoa no Kristy dia nateraka avy amin'Andriamanitra, ary izay rehetra tia ilay niteraka azy dia tia azy naterany koa. Ny marika afantarantsika fa tia ireo zanak'Andriamanitra isika dia ny fitiavantsika n'Andriamanitra sy ny fitandremana ny didiny. Fa ny fitandremana ny didiny no fitiavana n'Andriamanitra, ary tsy mavesatra ny didiny, satria izay nateraka avy amin'Andriamanitra dia mandresy an'izao tontolo izao, ary ny fandresena izay naresy an'izao tontolo izao dia ny finoantsika. Iza ary no maresy an'izao tontolo izao? Afa-tsy izay mino fa i Jesoa no zanak'Andriamanitra, dia izy no ilay avy tamin'ny rano sy ny ra, tsy tamin'ny rano ihany, fa tamin'ny rano sy ny ra. Ary ny fanahy no manambara, satria ny fanahy no fahamarinana. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Alléluia, laiteni, alléluia. Kristi teni velumo, sadi teni mamelumo, laiteni fiainana, alléluia. Hey, alléluia. Alléluia, laiteni, alléluia. Kristi teni velumo, sadi teni mamelumo, laiteni fiainana. Alléluia, yeah, alléluia. Ombatsika mianakavany ny Tompo ho tanteraka tokoany izany. Evanjely masina soratany masinda Joany, voninahitra ny manao ny Tompo. Noho ny ariva ny andro voalohany amin'ny herinandro, raha nirindrina ny varavaran'ny trano ny voren'ny mpianatra noho ny fatahorana ny jody, dia tonga i Jesoa ka nitsangana teo afovoany sy nilaza tamin'izy ireo hoe eo aminareo any ny fiadanana. Noho ny efa nilaza izany Jesoa dia naseho ny azy ireo ny tagnany sy ny tratrany ka faly ny mpianatra fa nahita ny Tompo. Dia hoy indray Jesoa tamin'izy ireo, ho aminareo any ny fiadanana, tahaka ny naniranoraiko ahy no agnirahako anareo koa. Rehefa nilaza izany izy dia nitsoka ka nanao tamin'izy ireo hoe raiso ny fanahy masina. Ny fahotana izay avelanareo dia ho voavela, ary izay hotananareo dia ho voatana. Fa i Tomaly atao hoe Didimo, anankiray tamin'ny 12 kosa, tsy mba tao amin'izy ireo tamin'ny nahatongavan'i Jesoa. Ka hoy ireto mpianatra sasany taminy, efa nahita ny Tompo izahay. Fa hoy Toma tamin'izy ireo, raha tsy hitako amin'ny tagnany lokan'ny fantsika ka atsofoko eo amin'ny lokan'ny fantsika ny ratsan-tagnako, ary atehiko amin'ny tratrany ny tanako, dia tsy hino aho. Noho ny afaka valoan'andro, raha mbola nivory tao agnaty trano ihany ny mpianatra, sady tao koa i Toma tamin'izay, tonga i Jesoa nefa nirindrina ny varavarana. Nitsangana teo afovoan'izy ireo Jesoa ka nanao hoe ho aminareo any ny fiadanana. Ary hoy Jesoa tamin'ny Toma, ataovy eto ny ratsan-tagnanao ka zahao ny tanako, ary aroso ny tananao ka atehefo eto amin'ny tratrako. Dia mianoa fa aza malainkiny. Dia namaly Toma ka nanao tamin'i Jesoa hoe Tompoko sy Andriamanitro. Fa hoy Jesoa tamin'i Toma, Toma,
nino ianao satria nahita ahy, sambatra izay tsy nahita kanino. Maro koa ny fakagagna hafa nataon'i Jesosy teo mason'ny mpianany no tsy voasoratra amin'ity boky ity, fa voasoratra ireto mba inoanareo fa i Jesosy no Kristy zanak'Andriamanitra, ary mba hahazoanareo ny fiainana amin'ny agnarany amin'ny finoana azy. Izany ary ny tenin'ny Tompo, derany eo anao ry Kristy. Ry kristianina afa malala, mbola ao anatin'ny Paka isika, ao anatin'ny avalona nankalazana ny Paka, Quasimodo ny filaza an'izao alahady faharoan'ny Paka izao, zany hoe mbola Paka ihany koa amin'ny endriky ny rehetra, fa indrindra amin'ny fankalazana. Ary raha milaza an'izany Quasimodo zay sika dia tonga ao asaina lay andro zay notaritany olo sambatra Lucien Botovasoa ny vavaka tany Vopeny tamin'izay fotoana zay ny orooro ny tany aman-danitra. Izy efa tany anaty ala nandositra no nandre, fa nandositra ihany koa ireo pretra sy ireo masera, ka nahita fa zary kamboty ny vahoakan'Andriamanitra, ka nanapa-kevitra izy, na de fantatra ny azy fa izay fanapa-kevitra zay dia tahaka ny fandehanana amono famonoana azy, fantatra ny fa tsy maintsy ho faty izy raha miverina any Voipeny, kanefa sarobidy ho azy ireo vahoakan'Andriamanitra miaka, ka lasa izy niverina ka nampivavaka araky ny efa fantatra sika tao amin'ny tranony Masera, ny sekolindry-Matsera, ary ny vavaka tao na kristianina katolika na sy kristianina katolika na hafa finoana hatramin'ny finoana zay tsy fantatra azy, ary maro ny tao tamin'izany, ary anisan'izany koa ireo silamo niaraka ny vavaka, ary ireo nanatrika no nilaza rehefa natao fanadiadiana taty aoriana, nilaza fa mbola tsy nisy lamesa lehibe no taritiny Ramsey Lucien Botovasoa raha sy tamin'io andrio, ary tena nampivavaka na dia sy lavabe ary ho izy ireo. Samy nafantatra ireo fa sy pretra i Lucien Botovasoa, kanefa no ny fanentanana sy ny asan'ny fanahy masina tao aminy dia niara-ny vavaka ho an'ny firenena zay niotakotaka tamin'izay fotoana izay, tamin'ny ady an-trano, ary ny famono, ary nisy ny herisetra, nisy ny fandorana trano isan-karazany, nisy ny fanapahana loha, ary ny vavaka ho an'ny tanindrazana. Ampitsahivina izany satria miorokoditra ihany koa isika miatrika an'izao arety mandoza izao sy ny vokadrasy miaraky nilazaisika hoe sy krizy ara-pahasalamana fosiny izao krizy etresika izao, fa krizy maro lafy, ao ny ara-pianakaviana, ao ny ara-sosialy, ao ny ara-ekonomika, ao izay nilazaisika teo ara-pahasalamana, miotakotaka ny tany, ary dia very fanaim-bora velona ny rehetrarehetra, ka mila mivavaka tokoa isika. Ka izay ny nataon'ny Lucien Botovasoa, ary dia ho izy rehefa notapaina alohan'ny tapahan-doha avelao ny heriko izy ireo, fa sy fantatrany izay ataony, avelao ny eloka ataony reto rahalahako reto hoy izy. Ka izay indrindra mankalaza ny Paka isika, Quasimodo isika no nitamberina ao an-tsaitsika izany rehetra izany, nandresiny rasy tokoa
i Jesoa ry kristianina havana ary ny fahafatesana no faratampon'ny rasy ary ny levona i Jesoa sy hoe ny levona olo fa nandevona ny rasy ary ny rasy faratampon'ny lalevony tao ampasana dia ny fahafatesana ary de nitsangako velona izy eo anivosika Jesoa nandresy fa sy hoe lavitra atsika miara-miaina amintsika izy ary indrindra mitondra ny ainy lay aim-baovao ny paka ho ansika izany ny tian'ireo vakiteny ary rosiny eglizy amin'izao alahady faharoa fankalazana ny paka izao alahady ny famindrapo araka nefa fantatratsika ny papa Masinday Jean Paul faharoa no nametraka nyty alahady Quasimodo alahady ny faharoan'ny paka ity satria ibanjinansika miaraka amin'ny Masinday Thomas ny lay fony Jesoa i Masinday Thomas tokoa no nilaza raha ny resaka tamin'ireo apôstôly namany izay nahitany Jesoa nitsangako velona de hoy Masinday Thomas izy lay tsy mety mino raha sy hitako amin'ny tanany ny loaky ny fansika ka sofiko eo amin'ny loaky ny fansika ny rasan-tanako ary atehako amin'ny tratrany ny tanako de sy hino aho ka izay indrindra no nahatonga ny papa Masinday Jean Paul II ary ny safidy anty alahady faharoany paka ty alahady ny famindrapo satria miaraka amin'ny Masinday Thomas kosika entany mpinoana entany mpanantenana entany mpitiavana ka mibanjina n'ilay fo sarobidy izay nisy rano sy ra nivoaka teo ary izay nolazainy Masindazoany ihany koa nahita kanino ary io rano sy ra nivoaka tamin'ny fony Jesoa io no niteraka ny eglizy araka efa nazavaitsika ary avy amin'io ihany koa nipoirany sakramenta ka na ino kidona na ino kiatra manambara fa eo anivosika tokoa i Jesoa ary zay famindrapon'Andriamanitra ny baribary tamin'ny fony zay dia migogazy isika isaky ny manatona ny sakramenta ny fampihavanana ary ao anatin'isika migogan'izay sakramenta ny fampihavanana izay ihany koa no andresasika ny fiadanana sy lay fiadanana omeny zao tontolo zao fa lay fiadanana omeny Jesoa ka isaky ny mifakahita isaky ny mitrotra isaky ny mifanozo amin'ireo mpianatra izy dia io ny fiarabana ataony ombanareo any fiadanana izany tokoa no fiadanan'i Kristy satria fiadanana mpololotra avy ao anaty sy fiadanana sy araky ny hevitry n'izao tontolo zao zay ranonan'izao tontolo zao ny fiadanana de midika filaminana fandriam-pahalemana vokatry ny tahotra sy ny herisetra matetika vokatry ny fitiavatena vokatry ny fanitsikisana ny hafa fanilikilina ny hafa ka manjary milamina ny manodidina fa ny ao anaty kosa feno tahotra satria sy fantatra ny hoavy ny fiadanana ambaran'i Jesoa dia fahafantarana ny hoavy ary zay no tena fiadanana satria miala ny tebiteby maninona tokoa moa isika no mitebiteby satria sy fantatra sika ny hoavy ny fahafantarana ny hoavy no mampilamina ny saina mampilamina ny fo ary inona moa ny hoavy fa lay hoavy ambaran'i Jesoa ka ao amin'ny famindrapon'Andriamanitra izay satria io famindrapon'Andriamanitra io no nandresy ny rasy rehetrarehetra nandresy ny rasy faratampony de ny fahafatesana ka io indrindra no mampitebiteby ansika ankehitriny ka ao amin'ny Jesoa dia milamina ny fo amam-panahy na de eo aza ny korontana apetraky ity arety mandoza ty ary dia izay fiadanana izay ihany koa dia vokatry ny fanantenana ranovelona vokatry nyzao paka izao avosika tamin'ny
asabosy masina iny, ary izay rano velona izay no manosika ny fosika ihany koa afoy, ary izay fahafoizana izay no mitondra fiadanana, satria fitiavana sy misy takalo, fitiavana sy misy tambiny ka mandresy ny fitiavan-tena, ary mahatonga sika sy ampiasa herisetra fa ny fifamelan-keloka sy ny famindrapo no manjaka. Io no mahatonga ny Papa milaza hoe raha mikasaka marina ny fifandiem-pahalemana isika dia oka ampanjaka ny fifamelan-keloka sy ny famindrapo. Ary zay dia vokatry ny tena fitiavana, araka ny lazaitsika teo, fitiavana sy misy takalony sy misy tambiny, fitiavana maimaim-pona, ary fitiavana mikasaka mandrakariva ny soa iombonana. Ary de io no afatra amin'ilay annexe fahatelo zay any ampelantanasika ankehitriny, de sinina izay araky ny afatra ny Papa, l'Eglizy kely mikasaka ny soa-iombonana, mifanasoa ary mifampisimbona, vokatry ny tena fitiavana marina zay, satria ao anatin'ny zay fahasamihafana dia afaka miombona isika ary mifampizara, ary rehefa mifampizara dia mametraka ny tena fihavanana marina. Ary izay fihavanana marina zay lazay isika ao amin'io annexe hoe fihavanana evangelize, izany hoe fihavanana mametraka ny Kristy eo anivon'izay fihavanana izay sy ivon'izay fihavanana izay, ka izany hoe fihavanana kristianina no malagasy. Ary io no ampisehivon'ny Papa tamin'izy nandeha taty, fa tena soatoavina ozy, ary tena ampisehivony tamin'ny tanora tao amin'ny so mandrakizay ny alina nionany tamin'ny tanora, ka hoy izy hoe aoka ianao sy afaka ilaza amin'ny eo ankilanao fa sy milanao aho, samby ilaina ary amin'ny lafiny rehetrarehetra ny olony rehetra. Ary zay no mitondra amin'ny nofinofin'ny Papa ao amin'ny encyclique Fratelli Tutti. Ary io ihany koa no ezaka ataosika manomboka amin'izao paka izao ka hatramin'ny 15 mbola misy moa fotoana amelaberalana an'izay ho toy n'ilay fanazavana nataosika nandritra ny karemy, ka nitondra sika tamin'ny paka, ka manosika sika ankehitriny ary arak'izay dingana ataosika zay, lay départ vaovao zay anao an'izay ezaka manokana amin'izao anasara ny fifandraisansika samysika, satria no avoziny paka isika ka ao amin'sika lay fanan'Andriamanitra, ka io fanan'Andriamanitra io no manentana sika ifampisimbona, ifanasoa, ikasaka ny soa-iombonana, ka manorina an'ilay tranoben'Andriamanitra dia ny Eglizy fianakavian-janahary isika, ka hatonga sika olo raika isika ziaby, sisy efitrefitra isony, sisy fanavakavahana isony, sisy fanilikilina isony, fa fianakaviana zay voalaza ny vakiteny voalohany amin'ny tia lahady faharoa ity ao amin'ny asany apôstôly, ary ny ray fo sy fanahy avokoa ny mpino rehetra, ka izay firaisan'ny fo amam-panahy izay no mahatonga azy olo raika, satria sy hoisy sony ny mahantra, sy hoisy sony ny voahilikilika, fa olo raika tokoa araky ny encyclique Fratelli Tutti, olo raika asika ziaby. Ka vokatry ny asan'ny fahasoavan'Andriamanitra izay, ary izay no ambarany ny vakiteny faharoa araky ny lazainy Masinday Zoany apôstôly, satria
nateraka sy araky ny nofo isika fa nateraka Andriamanitra, zany hoe nateraky ny fanan'Andriamanitra, ka ilay fanan'Andriamanitra no manentana antsika ka ny marika ahafantarasika fa tia ireo zanak'Andriamanitra isika de ny fitiavasika an'Andriamanitra sy ny fitandremana ny didiny, ary ny didiny dia ny fitiavana, ary sy mavesatra izay didy izay hoy Masindazoany amin'ny vakiteny, satria ny fanahin'Andriamanitra no manentana asika, olona afaka tokoa isika, olona raika ao amin'Andriamanitra. Antitra teriny ny vakiteny tokoa ireo idealy zany rehetra zany mety hoeritreritra asika, ary na izay idealy izay no atorin'ny eglizy amintsika fandrindra amin'izao fanomboany izao paka izao, ka anomboasika ny ezaka ahatonga sika olo raika isika ziaby, ary aezasika mifampisimbona ifanasoa ikasaka ny soa iombonana, ka ivelomasika an'izay fihavanana evangelise izay, zany hoe fihavanana entan'ny fanahy masina, ka miova izay fihavanana izay, le fihavanana araky ny lazavaisika tamin'ny milohan'ny karemy, sara ho isika fa fihavanana mifototra amin'ny fikasana ny tombosoan'ny tena, ka raha sy mandresy an'izay fihavanana fikasana ny tombosoan'ny tena izay isika, zany hoe raha sy dioviny fanahy masina izay le fihavanana diovina, dia sy anteraka amin'ny fiainansika ny izay fihavanana izay. Ka izay indrindra ry kristianina havana matoa no raisin'ny papa Masinday Joany Paoly faharoa ho andro ny famindra-po manokana, ary izao de hoka ivelona an'ireo asany famindra-po isika, mety ilaza isika hoe aizary no anatanterahasika an'izay, eto indrindra no mipetraky ny mahaolo-pinoana, mahaolo-panantenana, ary mahaolo-pitiavana antsika. Enosika ny tantarany Masinday Toma ao amin'ny evanjely izay vonrenesika teo, raha sy nanana ny finoana izy dia sy nahita an'Andriamanitra, mitaky ny finoana tokoa ny fahitana an'izay Andriamanitra famindra-po izay, fa rehefa ny bebaka i Toma, zany hoe entan'ny finoana, ary zay no tadiavina amintsika, dia nanambara sy miambahamba Tompo sy Andriamanitra. Tafiditra lalina ao am-pony Toma i Jesosy ka niova ny fiainany. Izay koa zany no ezaka sy mainsy ataosika raha tiasika hianana an'izay fihavanana evangelise izay sika, izany hoe sy hikasaka ny tombosoa iombonana fa sy hikasaka ny tombosoan'ny tena, fa hikasaka ny tombosoa iombonana, ka mampiova ny fiainansika, ary izay lay dia sady ady natomboka sika tamin'ny kareny, dia amin'ny rasy, amin'ny fitiavatena, amin'ny fikasana ny tombosoan'ny tena, fa dia makany amin'ny fiainana ilay anaovasika départ vaovao, anaovasika changement radical de comportement ho isika, ampiova ny fitondran-tena sika. Ary de izay i Masinda Toma ao amin'ny evanjely, ny famindram-pon'Andriamanitra no manenika indray ary ny fiainansika, ny fanan'Andriamanitra no manentana ny fiainansika, ka ho zanak'Andriamanitra tokoa isika, nampihavan'ny Kristy fihavanantsika, ary izay ny fihavanana evangelise. Raha ny famindram-pon'Andriamanitra sy ny fanahiny tokoa no manentana ansika, de miova ny fifandraisasika samysika, satria niova izay le changement radical de comportement eo amintsika. Sambatra arisika fa manana modely araky ny lazaisika teo, satria malagasy raha amintsika de Lucien Botsofasoa nivelona ireo voalazasika rehetra ireo, ary ankalaza azysika amin'ny 17
ny volana izao ary ao anatin'izay ihany koa no ankalazasika ny 5 taona ny radiosika ka engany ho radio eo akeksika mandrakariva ary radio itondra ny vaovao mafaly anabe asika ka hatonga sika olombanina tokoa ary ahitasika ny fivelaran'ny maholona manontolo sy ny olon-drehetra ary anorina mandrakariva an'izay fihavanana evangelise zay lay fihavanana ampianarin'ny Kristy ary ahatonga sika tokoa olo raika ziaby ampiombona antsika ary ahafasika mirosy lalindalina koa ama eglizy olona velona asika missionnaire vita batemy iraina ka ho tabernakla velona tokoa satria mangetaetan'izany izao tontolo zao aoko tanteraka zany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izoatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izoatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, sy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ran'olotra ny ainy olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarano amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fania. Seul